Vao ny fahasalamana hatreto tsy mbola foana ny aretina pesta. Nanomboka ny fiatombohan'ny volana aogositra hatrany amin'ny 28 ny volana desambra lasa teo no tena fotoanan'ny pesta zany 5 amby 40 ireo tranga voamarina fa nahitana izay aretina pesta izay ary tao anatin'ny distrika 40 no nahitana ireo olona 5 amby 40 ireo. Nanomboka ny voalohany volana aogositra hatramin'ny 28 ny volana desambra 28 sy 2 teo dia misy 5 amby 40 ireo olona vao aretina pesta. Pesta tody tarimin'ny 8 amby 50 raha pesta retitratra kosa ny 1 amby 50. Amin'ireo 8 amby 50 izay vao marina fa voan'ny pesta tody tarimireo dia ny 8 amby 40 efa manaraka fitsaboana eny anivo ny tobim-pahasalamana raha namoiny ainy kosa ny 10. Raha makasika ny pesta retitratra indray dia marary iray no nanaraka fitsaboana ary misa 10 ireo olona izay vao marina fa nahitana ny trangana retina ka namoiny ainy. Atreto izany efa mahatratra hatrany amin'ny 20 ireo namoiny ainy vokatra ity valana retina pesta ity nanerana ireo distrika 40 nisiny aretina pesta. Isan'ny voankasika izany aretina pesta izany distrika ny Tsirony Mandidy, Manandrina, Befotaka, Midonga Atsimo, Ambatofinandrahana, Miarinarivo, Ambositra, Anjozorobe, Faratsio, Ankazobe, Moramanga, Betafo ary Ambalavao. Voaingana ihany koa no nisy ny trangana aretina pesta tao amin'ny distrika ny Mandoto. Manentana antsika anatina avy hatrany ny toeram-pitsaboana na Iantso Maimaimpoana ny laharana 107 raha misy tranga mampiahiahy.